Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatraza namaritra ny toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso fa malefaka miandalana kosa izay manomboka amin'ny alakamisy makany amin'ny faran'ny herinandro. Vokatr'izay indrindra dia mety mbola ho hita taratra eny foana ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'i Madagasikara. Andrahona na anjombona mety arahana hierikerika manify indrindra ny vao maraina sy ny takariva ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany mihazo an'i Alaotra Mangoro. Manomboka amin'ny alakamisy kosa no tombanana hihena tsikelikely izay tahan'ny rotsak'orana izay manenika an'i Madagasikara ary ny zoma aza moa dia ahazo vahana indray ny zavona amin'ny maraina amin'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoantany. Maripana araka izany dia mbola tsy dia hisy fiovana firy aloha raha ho amin'ny rahampitso fa manomboka amin'ny alakamisy kosa no vinavinaina hihamafana tsikelikely indray manerana ny Madagasikara. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hanorana miatoato any amin'ny manodidina ny Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana mety hipaka hatrany Vatovavy. Andrahona na anjombona mety arahana hierikerika manify indrindra ny vao maraina ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany mihazo an'Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana somary miatoato any amin'ny manodidina an'i Sambava, Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana ary Vatovavy. Hiverina andrahona mety arahana hierikerika manify indrindra amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka be ingaby masoandro. Ny vinan'ny maripana manodidina eo amin'ny 6 hatramin'ny 18 degre izao ho an'ny afovoantany, 16 hatramin'ny 25 degre na 26 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 15 hatramin'ny 31 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa manainga hatramin'ny 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alakamisy kosa indray ary, araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia hihena kokoa ny tahan'ny rotsak'orana manenika an'i Madagasikara, na izany na tsy izany aza mety hahazo orana ihany ny vao maraina be na ny takariva any amin'ny manodidina ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Mety hisy eo ihany koa ny orana tandrifin-drahona any amin'ny atitanin'ny faritr'i Sofia. Ny tapany avaratra moa dia somary andrahona mitsitokotoko, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Na izany na tsy izany aza, mety ahitana orana tandrifin-drahona ihany indraindray any amin'ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana. Ny vinan'ny maripana, tsy dia misy fiovana firy aloha ny maripana ambany indrindra fa mety mbola tafidina hatramin'ny 4 degre izao any Vakinankaratra. Ny maripana ambony indrindra kosa no hisy fiakaran'ny miandalana ho an'ny afovoantany dia manodidina eo amin'ny 20 na 21 degre ny maripana ambony indrindra. Morontsiraka atsinanana, eo anelanelan'ny 15 hatramin'ny 25 degre ny maripana ary eo amin'ny 15 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga eo amin'ny 33 na 34 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny vinantoetry ny andro amin'ny zoma ary no hamaranana azy sahady dia azo vahana ny zavona amin'ny maraina amin'ny faritra maro eto amin'ny afovoantany. Sava miandalana ihany moa izay rehefa misandratr'andro. Mety mbola ahitana orana malefaka ihany koa ny manodidina ny Antalaha sy Maroantsetra. Ny orana tandrifin-drahona efa mahazatra any amin'ny manodidina Sambirano moa dia hitoetra hatrany amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Ny faritra hafa tsy voatonona teo dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy fa noho ny hafanana dia heverina andrahona mitsitokotoko izay rehefa amin'ny faran'ny tolakandro. Vinan'ny maripana vao vinavina kosa indray dia eo amin'ny 5 hatramin'ny 22 degre ho an'ny afovoantany, 15 hatramin'ny 27 degre morontsiraka atsinanana ary 16 hatramin'ny 32 degre ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa mafana tanteraka mihitsy ny any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny satria tafakatra 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Boeny. Izay indray vinan'ny ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.